Fehezony lelanao. Fehezony lelanao. Mianara-piasa ny lelanao fa iray amin'ireo hery mahery indrindra manerana izao tontolo izao izy. Afaka mandrafitra na mandrava, mamitrana na mampisaraka, mita na manozona, manome fiainana na fahafatesana izy. Mila mampiasa ny teninao ampaherezana sy andrafetana fatokina eo amin'ny hafa ianao, fa tsy hanendrikendrehana na hitsikerana. Ny mifeny lelanao dia mifeny fiainanao manokana, ka mangata amin'Andriamanitra hametraka fiambenana eo amin'ny olotrao. Ireto ary misy andin-tsoratra masina vitsivitsy izay ahafahantsika mangataka amin'ny fanahy masina mba ho tanterahany eo amin'ny fiainantsika izany, hatafavoahantsika olon'Andriamanitra marina, tena kristianina marina, ary ahafahantsika mandroso hatrany amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Ohabolana toko 7:20 ny mahafady sy mahavelona samy hain'ny lela, koa izay manarana azy dia hihinana ny vokany. Jakoba toko 7:5 ary afo ny lela dia faharatsiana tsy hita lany. Eo amomba ny tenantsika dia ny lela no mampetipetina ny tena rehetra ka mampirehitra izao zavatra rehetra izao sady arehitry ny elo. Salamo 107:7. Jehova o, asio fiambenana eo anoloan'ny vavako, ambeno ny varavaran'ny molotro. Salamo 8:5. Aoka ny fitenin'ny vavako sy ny fisainan'ny foko, samy ankasitrahana eo imasonao, Jehova o, eriko sy mpanavitray. Amen.